Anareo koa fa mihady ndraiky zanako io, mamanao mamôriky. Fahitanareo za zao io magneva, za zao io mamôriky. Zahavanareo tsara be edy sôra mivolagna io. Za misy raha koragneko hely hoe niany ty aminareo laigniny camaradiny zanako. Anareo laigniny camaradiny zanako io jiaby. Voanalohany antsengy zanako tiako. Bôkô koa tsisy olo tsy tia zanany. Anareo leranareo koragnanareo io tsara hagny tsy miboaka mômamôky. Anareo presenteny aminakahy aty na quelle heure na quelle heure reo mikonkono tragnonakahy varavaragna io mibiagna fo. Na quelle heure na quelle heure nareo midriky agnatin'ny tragnonakahy mama tsisy zegny ataoko. Anareo koa fa mihady ndraiky zanako io mamanao mamôriky. Fahitanareo za zao io magneva, za zao io mamôriky. Zahavanareo tsara be edy sôra mivolagna io. Sôra misy noro mamôriky. Za olo tia Allahu. Fanompoako Allahu masiro be ny fiaignana anakahy zao io hamôriky. Zahavanareo tsara edy olo mivolagna io e. Tsinjovanareo tsara olo mivolagna io. Magneva mamôriky izy io io. Anareo koa fa mankandraky zanako io, mamanao mamôriky io anareo. Za manaman-dragnahary niasa fahignana anareo ke, za andeha môriky. Haiko secret-ndragnahary niasa fahignana anareo. Ah, ino mamôriky zegny hino antsendriky. Baka io, anareo mangala baraka za magnaraka tanàna jiaby tianareo mivolagna za mamôriky. Isaka vavanareo mivolagna mamôriky io, mira miseky badri bidon araiky anareo. Fontony, za innocent amin-dragnahary. Za madio amin-dragnahary. Anareo mankaratsy za amy donia jiaby ty. Olo jiaby anie samby amy masonany e. Olo jiaby io samby amy masonany mahita. Za zalahy aby tsy miposy tegnanakahy fa ko ahoana ataoko ratsy trop tamy donia ty donc tseniky hitako e. Tseniky hitako. Olo tsy mahatanty raha ataony e. Letry anao magnasary magnano mivolagna ndraiky farany anao magnano propagandy magnatogno olo. Irô io zegny hoe, irô io zegny hoe, fôtony e, fa tsy matin'ôlolo. Vintagnanay ty, vintagnan'olo maro, fa vintagnanay olo maro, fa vintagnanay tsinjaka ty, fa vintagnanay ambiance ty, zay koa fa fohy olobenay taloha tagny fa raha ty. Zegny naviany za navy la réunion hetsy za namorogna association ty fa zatra fiaignananay eo olo jiaby navoriko mivadika aminakahy ty hamono zaho endriky matinareo lolo moa zaho letry ny naviany problème jiaby amy donia jiaby zay endriky resinareo za olo tsy manjary kony zalahy tsy maintsy alain-dragnahary baraka fo e. Olo tsy manjary tsy maintsy alain-dragnahary baraka fo. Fitiavako anareo jiaby lay camaradin zanako jiaby hangorohoroako. Mame, ty namako njonoko karaha volamena. Ah, anareo koa fa miady, mamany mamôriky. Akôry ataon'ny fiaignanareo, nareo mandeha miexer olo mamôriky. Anala he, boko mifampodipodiko aminareo. Razagna anay aty tsy razagna helihely. Ampanjaka farany maventy fa letry zahay nidriky silamo ty mpanjakanay nambelanay. Anarazagna anay maharegny anareo mivolagna zay mamôriky io fo. Fa mira miseko badri bidon za aminareo zegny. Fihegnanareo amizay manjary mipotipoty fôtony ratsy ny ekize olo mamôriky. Fitiavako ndragnahary be zao Allahu naka be zao io ke za ndeha môriky olo. Tsisy dikany zegny zalahy aby ke ndeha môriky olo zegny e. Ke dikany zegny afatra alefako aminareo jiaby lay camaradiny zanako nareo koa fa miady aminany za mbila anareo tranquille fa za tsy ary miderange anareo. Zanako io tiako. Hitanao zanakanany jiaby tarimiko. Zanako tsy tiako matoe, zanako tsy tiako trotraka. Zegny aviany zafiko tarimiko. Fitiavako zanako izy. Vitsy amin'ny ray aman-drenin'ny olo amin'ny fiaignana zô na avy andafy ty mitarimy zanaka tsôta dimy. Mbala za donc oza. Hum? Fitiavako zanako zegny. Ke anarô koa fa miady aminany, ataovinarô agny fo hadinarô fa za ka aza ampidirinarô amin'ny hadinarô. Anarô magnano koragnanarô tsara, tsary nidirako wala za tsary ni-derange anarô. Hum? Ke zegny edy koragna ambarako fa koragna farany apetrako aminarô, zahavanarô tsara be edy saron'olo mivolagna io, olo misy défaut olo io zao io, tsy karaha io saoran'olo mamôriky. Fa mety possible fa nisy raha hafahafa fa nandalo amin'ny fiaignanantena, koa fahitanarô za zao io hoe io hoe io hoe zao io ke ankalazainarô mamôriky. Bôka za tsy miasa loha am raha zegny, za mifanta amin'ny Allah za innocent, za madio amin-dragnahary, za madio amin-dragnahary. Fa vozoako Allah edy amizay za mamono-tegna haligny matsagna za magnano soalanakà mampandeha fiaignananakà ndraiky ry zanako za mi-proteger ry zanako amy soalanakà fôtony Dragnahary tsy mehay maty, Dragnahary tsy mehay mihôfo, zegny aviany za manompo Ndragnahary. Zegny ke raha angatahako aminareo kamaradiny zanako jiaby fivolagnanareo za mamoriky io haiko aminareo basy boko boriborisanareo fa za tsy kamaradinareo fitiavako zanako iraisiko anareo tsisy raha ilako anareo anareo ndro mitsakaraka za fa raha ambarako anareo izy firy anareo kamaradiny zanako mitavana za firy anareo koa mifankaratsy mamoriky io anareo Vangy anareo lafo nareo mivolagna za mamoriky io paye nareo agnatin taogno taogno jiaby nareo mivolagna za mamoriky na zay fo fa badia araiky manokagna mampijaly fiaignanareo nareo boko mandeha misikidy mamoriky zo alahelon'olo koa be loatra mivadika eo olo mivolagna fa mamoriky alahelonay aty alahelo matanjaka zegny zay tsy mety malahelo amin'olo tsy mety karazany misy raha mahavoa anao fo fôtony zay za innocent amin-dragnahary. Za innocent Ndragnahary za tsisy olo tsy tiako matoa za mamory olo agnatin'ny tragnonaka matoa za magnano association za tia olo zegny fa nareo tsy matanty raha ataoko laignanareo fa miala agnatin'ny association naka koa ty himpody ato fa tsy alaiko mandeha mandroboka za magnaraka donia jiaby ty tsy mampangagna lohanaka tsy mampangagna lohanaka koragna ambarako atsika jiaby zegny laignan'olo magnano izy zegny. Assalamu alaikum warahmatullahi barakatuh.